Hotohizantsika kosa ny fampahalalam-baovao moa mbola ao anatiny izay fanatanterahana an'ireo hetsika samihafa fanamarihana ny Noely izay ihany. Nanomboka ny faha 24 ny volana oktobra lasa teo ary hatramin'ny faha 15 ny volana desambra lasa teo dia nikarakara ny tombola manokana ho an'ny fetin'ny Noely ny Maryland. Ny sabotsy lasa teo ary no nanatanterahana ny fisarihana ny anaran'ireo tsara vintana tao anatin'izay lalao izay natao tetsy amin'ny Le Château Ivato. Tamin'ireo mpandray anjara mihoatra ny 505, Andriamatoa Hery Rakoto Alsan, Christian Chateix, Florentine Roasoanirina no tsara vintana telo voalohany voasarika tamin'ny fisarihana lalao tombola Maryland izay tanterahana teny amin'ny toerana fialamboly Le Château Ivato ny sabotsy teo. Moto scooter vaovao io ny loka voalohany azon'i Hery Rakoto Alsan. Kilalao Nintendo DS ary telefôna avolenta na smartphone kosa no azon'ny tsara vintana faharoa sy fahatelo. Le tombola Maryland spécial Noël moa zany efa tamin'ny 24 octobre nanomboka, dia androany 15 décembre ny andro farany. Nanao animation moa zany zay teto amin'ny Le Château, mbola nanao vente-na ticket tombola, dia ny fomba nandraisana anjara: mividy biscuit Maryland fotsiny ny olona, dia miampy bonbon iray Mentos na Fruitella, dia efa afaka nandray anjara tamin'ny fisarihana. Loka moa zany miisa 50 teo ny zaranay, dia scooter ny voalohany amin'izany, Nintendo DS ny faharoa, dia loka maromaro any ankizy zany, surtout amin'izao resaka Noël zao zany ny antony karakaranay an'io. Io aloha angamba ny tena hoe tolotra goavana be nataonay, satria le loka maro zay miisa 50 eo, dia izay angamba ny, fa manarak'izay mbola zavatra misimisy kokoa. Maryland moa zany mbola mampanantena an'izay foana. Ny fisarihana izay notanterahana ny sabotsy teo dia natrehan'ny polisy tompon'andraikitra momba ny lalao na ny police des jeux. Ankoatra ny fisarihana dia nisy ihany koa ny fanentanana samihafa izay natao Maryland ary niarahany tamin'ny ankizy izay tonga teny amin'ny toeram-pialamboly Le Château Ivato. Sady afaka nilalao ireo ankizy tena toerana no sady nanandrana sy nankafy ireo vokatra vatomamy sy biscuit Maryland.